Amin'ny tarehy ravoravo ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray handray ny hafatry ny tenin'Andriamanitra amin'ity anio ity izay anomena antsika tombon'andro azontsika mihaino izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampielezana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Alakamisy 16 Aprily 2026, Mpanjina antsika ilay hevitra hoe Mpandresy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, iza no toetra ao amin'ny tabernakelinao? Iza no olona ao an-tendrombohitrao masina? Izay mandeha tsy misy tsiny ary manao izay mahitsy sady misaintsaina marina ny fony. Tsy manendrikendrika amin'ny lelany sady tsy manisy ratsy ny sakaizany, ary tsy manao izay hahafa-baraka ny namany. Tsy manaja ny ratsy fanahy, fa manome voninahitra ny matahotra an'i Jehovah. Tsy mivadika amin'ny fianianany na dia maningotra ny tenany aza, sady tsy mampiana ny volany. Na mandray kolikoly na meloka ny marina. Izay mitandrina izany dia tsy mba ngozohozo mandrakizay. Amen. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay akofa elin'ny rivotra. Ny fitsarana sy ny fiangonana ny marina tsy hainy ijanonana. Jehovah mahalala ny lalan'ny marina f'izy no ratsy fonenana. Ho any amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra be famindram-po, misaotra Anao izahay fa ny fahasoavanao natozao anay, ka afaka mivelona amin'ny Teninao, mihaino izany, ary iza koa mandray izany amin'ny finoana izay omenao anay. Midera Anao izahay, mankalaza Anao izahay, mankasitraka, eny mamehy voninahitra sy anarinao masina izay fa mendrika ho Anao tokoa izany. Tompo o, mpanota izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Finoa ny fahadisoanay. Fenoy Fanahy Masina izahay, andraisanay ny Teninao mitondra fahendrena ho anay indray ity amin'io ity, fa Andriamanitra Mpandresy Ianao. Dia amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Ohabolana. Ohabolana fahefatra ambinifolo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ny vehivavy hendry dia samy manao ny tranony, fa ny adala kosa mandrava ny tranony amin'ny tanany. Mandeha mahitsy izay matahotra an'i Jehovah, fa mivily lalana kosa izay maniratsira azy. Eo am-bavan'ny adala misy tsorakazo ny fiavonavonana, fa ny molotry ny hendry miaro ny tenany. Amen. Ray Masina o, Manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina novakiana tamintsika teo, Ohabolana faha 14 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, dia boky milaza fahendrena, ny tokony hananana, tokony ho fantatra, tokony ho tandremana, nefa koa ny tokony hiainana sy arahana. Voalaza eto ry havana ny vehivavy mpandresy. Inona izany? Mihevitra ny tokantrano. Mihevitra ny tokantranony. Vehivavy hendry dia samy manao ny tranony. Hoy ny andininy voalohany. Ny fahendrena eto ry havana dia ny fahaizana mampihatra ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainana andavanandro, amin'ny fitondran-tena sy fanapahan-kevitra. Ny hoe manao trano indray dia midika hoe manorina, manangana, trano, fianakaviana, firenena. Ny vehivavy hendry dia mpandresy ka manateraka am-pahendrena ny fikoloana ny tokantranony. Tsy mba variana amin'ny rehak'izao fiainana izao na sanatria lany andro amin'ny resaka tsy mampandroso fa vehivavy azo alain-tahaka, mahay mitantana, mitondra fiadanana sy firindrana, mampiasa ny tanany amin'ny tsara, fanasina sy fahazavana, manaiky ny vadiny tahaka ny nekena ny Tompo. Izany ry havana. Vehivavy mpandresy, mandeha mahitsy, miaro ny lelany. Mandeha mahitsy, miaro ny lelany. Fandehanana mahitsy sy ny fiarovana ny lela ry havana dia toy ny vary sy rano ka tsy afaka misaraka. Ny hoe mandeha mahitsy amin'ny andininy faharoa dia midika hoe miaina amin'ny fahamarinana ary mandeha araka ny tondro zotra avy amin'ny Tompo Jesoa. Tsy mijanona amin'izany ihany fa ny fahendrena dia miaro ny lela ka miteny amin'ny fitiavana amin'ny fanetren-tena. Finoana arahan'asa no ilain'i Jesoa Kristy Tompo dia mamela fianarana ho antsika tamin'ny teniny sy ny amin'ny asany. Izy no lalana sy fahamarihana ary fiainana. Mitarika antsika amin'ny fiainana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Vehivavy mpandresy mihevitra ny tokantranony, mandeha mahitsy miaro ny lelany. Saina, raiso izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro o, misaotra ny mofon'aina nomeno anay, izay omey fahendrena ka nilazana ny vehivavy mpandresy dia ilay mihevitra ny tokantranony, ilay mandeha mahitsy ary miaro ny lelany. Tompo o, vavako aminao izay ho an'ny asa fanompoana nanendrenao ny tsirairay ho amin'izany, mba efa be amin'ny asa niantsoanao ny tsirairay, hanana faharetana sy fiaretana ka hahijoro ho vavolombelonao amin'ny fahazotoana amin'ny fotoana rehetra, hanehoana ny voninahitrao, hanateraka ny fanekena natao koa. Sitrano Tompo ireo marary mila ny vavakay. Tompo o, ampaherezo ireo mana-manjo, toandro ireo sok'olona sahirana, hitahianao ny fihazakazahanay rehetra. Tahio ny firenenay. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, mampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Ranay ao izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Omeo an'izy hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fitokiana avy amin' Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.